Mahakasika kosa ny vola izay indramina tafiditra ao anatin'ny teti-bolan'ny commune mitentina 80 miliara ariary. Milaza ny lefitry ny ben'ny tanàna faharoa fa vinavina ary kely ny vola eritreretina indramina mihoatra amin'ireo fampandehanan-draharaha sy tetikasa entina anavaozana ny commune Antananarivo izay mbola vola ravoavy sy Mamra Samuel Atrana. Mbola mijanona vinavina ny findramam-bola 80 miliara ariary na 20 tapitrisa euro hoy ny lefitra faharoa Andramatoa ben'ny tanàna. Findramam-bola izay ilain'ny fiadidinan'ny tanàna entina hampandehanana ireo tetikasa ahafahana mampandroso ny renivohitra. Mba eritreritra hoe ny commune urbaine tahaka itony eran-tany dia afaka manao emprunt, izany hoe findramam-bola zany 20 millions d'euros moa izy io, zany angy vola kely zany raha oharina amin'ny besoin de développement na filana fampandrosoana ho an'ity commune urbaine ny Antananarivo ity, satria nisy ny promesse nataony madame le maire be lehibe kosa aloha nefa tonga teto izay dia tena gaga fa tsy nisy ninina mihitsy teto na ny vola zany na ny fitaovana iasana dia mameritreitra an'izay. Raha tanteraka moa iny efa anaty budget zany dia raha tsy tanteraka moa izy inscription budgétaire prévision iny tsy tanterahana fotsiny zany le izy satria io emprunt ingy ka affecté zany hoe natokana anaovana investissement izy io fa tsy hoe anaovana fonctionnement akory. Dia raha tsy tonga moa zany le tsy hita le emprunt mijanona fotsiny izy. Raha hita le emprunt eo zany tsika vao manao le contrat. Io contrat io dia tsy maintsy mbola mandalo amin'ny conseil municipal age zay tsika vao mijery ny tableau d'amortissement ny fomba irembourser anazy. Fa ny sasany moa dia mitaky mialohan'le hoe aika ny tableau d'amortissement aiza ny nefa le zavatra mbola tsy hitako le partenaire na le bailleur de fonds fa misy eritreritra ihany fa mifamandehana ny démarche amin'ny fotoan'izao. Ao anatin'ny filakevitra municipal no andaniana amin'ny fomba merenana amin'ny findramam-bola. Hatreto dia mbola eo am-pitadiavana amin'ny mpiara-miombonanto ka hampindrana ny vola 80 miliara ariary ny commune raha fanazavana ny Andriamatora Andremora Sata Juliana. Efa m'identifie zay amin'izao fotoan'izao efa misy fa io koa ankehitriny tsy tapakevitra ny commune urbaine irery fa iarahana amin'ny fanjakana. Tadio tsara fa ohatran'ireny tsy maintsy misy autorisation any ministère des finances tsy maintsy miresaka amin'ny gouvernement zavatra ohatran'ireny any aloha zany misy accord préalable anjareo vao manao le contrat fa inscription budgétaire fotsiny izy efa mandeha zany identification amin'izao fotoan'izao mijery an'izy zay ho hitanareo ihany. Ampiasaina avokoa amin'ny resaka fampandrosoana ny vola eritreretin'ny commune Antananarivo renivohitra indramina ary voafaritra ao anatin'ny teti-bolany 420 tranainy daholo ny fotodrafitrasa misy eto Antananarivo ao anatin'izany ny famonjena vono, ny trano-mpanjakana ary ny lalana. Ny fanavaozana ireo no apetraky ny commune lara-pahamehana raha toa ka azo ny 80 miliara ariary.